mandra-pahatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana sy ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny halehibe ny fahafianoan'i Kristy. Efesianina 4:7. Ho lehilahy lehibe. Ho lehilahy lehibe. Fandarana natokana ho an'ny lehilahy eto amin'ny radio Vaovao Masoa. Izay rahantsika amin'ny rahalahy Solofra Arifera. Ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny alehibe ny fahafianoan'i Kristy. Ivavaka isika ariavana, voninahitra tolotra anao Andriamanitra, ray zanakary fanamasina. Andriamanitra velona, ianao ilay niteny taminay manao hoe andeha ho anoloanao, andamina ny mikitotoana rehetra rehetra eo amin'ny fiainanao. Misy fotoana amin'ny fiainanay dia ohatra ny hitanay hoe mikitotoana, tsy hitanay intsony izay aleha amin'ny fotoana anankiray. Fa ankehitriny ianao dia miteny aminay hoe izaho no andeha ho alohanao, mandamina amin'izany mikitotoana izany. Faly indray izay tafahoana aminao Andriamanitra amin'ny alalan'izao fandaran'izao. Faly izay tafahoana aminao amin'ny alalan'ny teninao. Jesosy hoe faly izay tafahoana aminao ary mbola miaraka aminao amin'ny alalan'ny fanamasina tokoa aty anatinay. Faly tokoa izay Tompo amin'ny fotoana tahaka an'izao dia misaotra Jesosy satria tena tsapanay fa tianay tokoa ianao. Ary ankehitriny dia mangataka aminao hitsidika ny isam-batan'olona any amin'ny tokantrano, any amin'ny toerana izay misy azy tsiraray avinay, ampahery. Fa izany nataonao Jesosy, nampahery ianao, tsy nasitrana fotsiny fa nampahery mihitsy ianao, tsy nanangana maty fotsiny fa mampahery ny olona mihitsy ianao amin'ny fotoana tena malazolazo ny finoanay. Ampaherezinao dia ho tonga amin'ny tsiraray avy tokoa izany fampaherezana izany amin'ity androany ity, amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Amen. Finaritra raha malala amin'ny Tompo faly indray tafahoana aminao amin'ny alalan'izao fandaran'izao ary mitsidika ny tokantranonao am-pifaliana tanteraka. Naizanaiza koa toerana misy anao dia faly tanteraka ny tenako indray mifandray aminao amin'ny alalan'izao fandaran'izao. Fiadanana ho anao naizanaiza toerana misy anao. Misy fotoantsika riavana rehefa marary tratra ny aretina dia ohatra ny hoe misy fanafody efa tiatsika hoanina zany, ary na dia miteny aza ny dokotera manao hoe ny fanafody hoaninao dia paracetamol, dia indraindray ohatra ny efa tonga ao tsaintsika mihitsy le doliprane. Dia ositsika hoe tena ohatra ny tsy marisy lahatra ty paracetamol ty fa doliprane ihany ny tena fanafody tena fihinako dia io ihany. Ka na dia manoratra aza ny dokotera ao anatina ordonnance taratasy panafody paracetamol, dia indraindray mbola doliprane ihany no viditsika, nefa efa le paracetamol no hitan'ny dokotera. Fa mahasitrana antsika noho ny antony manokana ny amin'ny tenantsika, mety tsy hitovizantsika amina olona hafa zany, fa ilay tenantsika manokana mihitsy hoe le voam-panafody paracetamol no mety aminao. Mitovitovy amin'izany ny fiainantsika kristianina amin'ny fotoana sasany rahalahy. Efa miteny amintsika Andriamanitra hoe ny zavatra mety aminao dia tahaka an'izao na tahaka an'izao, fa ohatra ny mbola le tiatsika atao foana rahalahy ny atao. Vokatra izany dia ohatra ny tsy mety sitrana amin'ny fiainantsika indraindray. Ny antony dia tsotra, ilay fanafody omen'Andriamanitra antsika mihitsy ny tsika itsika, satria tsy manaiky tsika an'ilay taratasy panafody omen'ny dokotera. Ilay taratasy panafody omen'ny dokotera dia mitovy amin'ny hoe fanamasin'Andriamanitra. Ka raha ohatritsika ka tsy mandray an'ilay taratasy panafody omen'ny fanamasin'Andriamanitra raha malala dia izao hoe mety tsy ho sitrantsika, fa ho antsika ihany ilay fanafody. Miafakafana kely fotsiny fa tsy sitrana mihitsika. Ka androany dia mitovitovy amin'izany ny fampahirezana hoentiko aminao rahalahy. Misy fotoana nitoriana ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fotoana anankiray tamin'ireto mpianatra Jesosy reto, tamin'ny taonjato voalohany
nyelezan'ny filazantsara nalaza zany fotoana zany ro Petera sy Jauna, ro Filipo. Ny ely moa izy ireo dia mba nizarazara tamin'ny toerana sasany. Dia ry Filipo anisany nandeha tany Samaria ary zay tenin'Andriamanitra zay no tiako hoentina aminao androany. Ka ny zavatra mba diniantsika androany dia zao hoe vitan'i Jesosy ny manova olona, na iza na karazan'olona ahoana vitan'i Jesosy io. Ary misy tenin'Andriamanitra mba tiako hoentina aminao aloha. Ovakitsika any amin'ny asan'ny apôstôly 9 ny 7 ka hatramin'ny 7. Lavalava kely ny tenin'Andriamanitra nefa ampahireziko anao androany fa tsara tsika mba mamaky tenin'Andriamanitra lavalava, misy fampahirezana ao anatiny afahantsika mafantatra tsara hoe inona ndray moa zany nytiany Jesosy mba ho tenenina amintsika androany. Asan'ny apôstôly 9 ny 7 ka hatramin'ny 7 zao no voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy anjelon'ny tompo nilaza tamin'ny Filipo ka nanao hoe mitsangana ka mandehana mianatsimo ho any amin'ny lalana midina avy an Jerosalema makany Gaza. Dia efitra zany, dezera zany. Dia nitsangana izy ka lasa nandeha ary indro nisy lehilahy Etiopiana tandapany Kandasy, mpanjaka vavin'ny Etiopiana, sady mpitahiry ny hareny rehetra ary tonga tany Jerosalema izy mba hivavaka. Dia nody izy ka nipetraka tao anatin'ny kalesiny ary namaky teny tao amin'ny Isaia mpaminany. Dia hoy ny fanahy masina zany tamin'ny Filipo manatona ka makanesa amin'io kalesy io. Ary Filipo niazakazaka nakeo aminy dia nandre azy namaky teny tao amin'ny Isaia mpaminany ka niteny taminy hoe mofantatrao va azy vakinao fa hoy izy ataoko ahoana ny fahay raha tsy misy mampianatra. Ary izy nangataka amin'ny Filipo hiakatra sy hipetraka eo aminy. Ary zao ny teniny soratra masina novakiny. Nentina hovonoana tahaka ny ondry izy ary tsy nilobava tahaka ny zanak'ondry mona teo anoloan'ny mpanety azy. Ny fihetretena nanaovana azy resy lahatra. Ary iza no alaza ny amin'ny arabelona taminy fa ny ainy ny sorona tamin'ny tany. Ary le tandapana maly amin'ny Filipo ka nanao hoe masina ianao, iza moa no lazain'ny mpaminany amin'izany, ny tenany va sa olo-kafa? Ary Filipo nilobava dia nanomboka teo amin'izany soratra masina izany nitory an Jesosy taminy. Ary raha nandeha teny an-dalana izy dia tonga teo amin'izay nisy rano. Ary o le tandapa indro rano, ka inona moa no misakana tsy atao batisa? Da o Filipo, raha mino amin'ny fonao rehetra ianao dia azo atao ihany. Ary izy namalika nanao hoe mino aho fa Jesosy Kristy no zanak'Andriamanitra. Dia nasainy najanona ny kalesy ary izy roalahy dia Filipo sy ilay tandapa nidina ho eo amin'ny rano dia nataony batisa izy. Ary rehefa niakatra avy teo amin'ny rano izy roalahy dia netiny fanahin'ny tompo Filipo ka tsy hitan'ilay tandapa tsony fa nandeha tamina leny izy sady ny faly. Fa Filipo hita tany Azota dia nitory filazantsara tany amin'ny tanàna rehetra izay nalehany ambara-pahatongany tany Kaisary. Amen. Tantarana tandapa anankiray Etiopia, amin'ny teny vazaha izy dia voalaza hoe eunuque na hoe officier de palais ihany koa. Raha amin'izao fotoana ainantsika zao dia hoe olona mpiasan'ny fiadidinan'ny repoblika ohatrohatran'izany, zany hoe manana ny maizy azy. Ty tandapa Etiopiana ity dia mbanaka ny Jerosalema mba hivavaka. Raha mba atao hoe mba tantara kely jeritodika kely fotsiny raha malala dia zao hoe zany firenena Etiopia zany firenena afrikanina zany. Io rery no firenena anankiray tsy nisy nanjanaka tao Afrika. Tao amin'ny firenena io dia efa tany amin'ny taonjato voalohany taorianan'i Jesosy Kristy ny tonga tany ny fivavahana. Taty Madagasikara dia efa ty amin'ny taona 1000 mahery tarinan'i Jesosy Kristy vao tonga taty amintsika ny filazantsara. Nentin'ny anglisy, nentin'ny frantsay rehefa avy eo. Fa tany amin'izany Etiopia zany vao tamin'ny taonjato voalohany io dia efa tonga tany ny filazantsara. Saingy ity
saingy mbola filazantsara za atao hoe fivavahana mbola fombafomba ihany netinetindrazana ihany nybetsaka tam'zany Etopia zany hoe nivavaka tamin'ny Jehovahandriamanitra ihany zareo a fa saingy mbola fombafomba fahazarana ihany ny tena be dehibe ka na izany na tsy zany nefany a de efa be dehibe mihitsy mpivavaka tany am'izao fotoan'izao raha atao statistika any Etiopia io firenena afrikanina io a de maherin'ny 900 de kristianina daholy ny Etiopianina. Zany ny manambara fa ny zavatra netiny Filipo tamin'ny alalan'ity tandapa na officier de palais anankiray ty de nisy akony hatramin'izao fotoana iaina antsika zao. Tantara kely zany mba tsetsatsetsatsyary tetina aminao hoe tsy tonga fotsiny ny filazantsara fa tonga manova olona, tonga manova firenena rehefa tena hoentina marina amin'ny firenena anankiray ny filazantsara fa tsy entina amina lokoloko fotsiny. Tonga tany Jerosalema lay tandapa mba hivavaka ohatrany mba mahazatra rehetrarehetra moa zany angamba. Atao inona moa zany riavana vavaka nefa olona efa mpanan-karena be. Eunuque zany mantsiravana ny officier de palais a mpiasa amin'ny fiadidinan'ny republique zany aty amintsika aty Madagasikara ohatra. Atao inona moa zany olona efa mpanan-karena be nge zany mpiasa ambony be ne zany fa tonga tany olona io a mba hivavaka io olona io. Teny andalana ody izy rehefa ody izy de niakatra atao anaty kalesy ndao ataotsika tantara ataotsika endrika am'izao fotoana zao niakatra atao anatin'ny 4 izy zany ohatrohatry zany satria ny kalesy tamin'izany fotoana zany de tsy ny olona rehetra ny manana an'le kalesy fa ny olona officier de palais tandapa ihany ny manana an'zany olona ambony zany. De am'izao fotoana zao zany de eo mba mipetraka anaty V8 ony ty olona piasa ambony ty de mba liny izy namaky ny teny tao amin'ny Isaia. De rehefa namaky ny teny tao amin'ny Isaia izy de nahita nyty andala tsoratra masina momba ny Jesosy ty fa saingy tsy fantany zany. Raha lamalala ao amin'ny tompo misy karazan'olona mamaky teny zao fa tena tsy fantany mihitsy ny teny zay vakiny. Misy karazan'olona mivavaka foana, misy karazana lehilahy ary lehilahy matetika ny tena mpanao an'izany mamaky teny mivavaka manao asa be dehibe any fiangonana na toeram-pivavahana fa le asa atao tena tsy fantany mihitsy fa ohatra mahafinaritra azy fotsiny le hoe mamanao ary ndraindray rehefa tena mba antanitsika nge ny olona manahirana no miteny mamalo hoe za tsy kristianina ohatra ny hafahafa zany manahirana ny manontany olona hoe ianao ve kristianina ndraindray ohatrany hoe mampifamaly olona mihitsy zany miteny an'zany ianao ve kristianina fa za hoe rangaty rehetinao tsy mba mpivavaka zay nge mpivavaka ny dadanay sy ny dadabenay mpivavaka doly ohatrany hoe manompa olona ianao raha manontany olona hoe ianao ve mba mpivavaka. Dika an'zany de zao hoe mpivavaka doly ny olona rehetrarehetra fa saingy tsy fantany mihitsy la hivavahany. Teto ara de nirahana Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanamasin'ny Filipo akeo amin'ilay tandapa. Rehefa nirahany Filipo de niazakazaka. Inona ny dikan'izany hoe niazakazaka zany? Eto ny mamarina an'le hoe maika ny tompo. Tsy niandry ela mihitsy Filipo. Zao zany mba hanatra raha malala hoe rehefa misy zavatra ny rahan'Andriamanitra atsika aoko tsika hiazakazaka satria maika amin'Andriamanitra famonjena olona anankiray. Eto amin'Andriamanitra zany de zao ity olona anankiray tandapa ity de maika tamin'Andriamanitra ny amonjy azy satria zao mivavaka izy fa tsy mahafantatry ninona ao anatiny. De osy Filipo taminy hoe fantatrao ve ozy izy le zavatra mivakinao teo? De ozy le tandapa hoe ohatrany tsy fantatro mihitsy le izy ozy izy mamaky any ozy izy fa ohatrany tena tsy fantatro mihitsy. Atoka ona mozy izy mba mahafantatra raha tsy misy olona mba mampianatra tena fanetretena goavany zany riavana. Vitsy ny olona manao an'izany indrindra ny atao hoe mpivavaka am'izao fotoana zao. Vitsy ny olona manao an'izany fa de zao hoe aminy de rehefa mivavaka izy de ohatrany tena mahafantatra ny zavatra rehetrarehetra. Ny tiana ho tenenina de zao na voavakinao impolo aza manomboka any amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalipsy io baiboly io rehefa tsy misy fanamasina ao anatinao rahalahy mampianatra an'io de za tena miteny anao mitovy amin'ny gazety ny famakinao an'io, mitovy amin'ny roman famakinao an'io. Ary teto ilay tandapa Etiopiana de tena niaiky mihitsy fa tsy fantany zany zavatra vakiny zany na nilaza momba ny Jesosy aza ilay tenin'Andriamanitra no vakiny. Ilay tenin'Andriamanitra no vakiny mantsy
dia nanambarany Jesosy Kristy tompo. Mba tiana ambara amintsika zany raha malala dia zao, ny baiboly ray manontolo dia Jesosy avokoa nyteneniny ao, miafina tamin'ilay tandapa etiopianina zany. Filazantsara ao izy Paoly dia miafina ny filazantsara, tsy fantatry ny olona tsy manana ny fanamasina ny momba ny Jesosy ry avako, tsy fantatry ny mpivavaka tsotra ny tena momba ny Jesosy marina, tsy mahafantatra momba an'io izy, tsy fantany any anatiny io fa vakiny fotsiny eo ka na manambara fanekemponoana ary ianao. Misy fotoana zany moa zany dia tenenina foana fanekemponoana any am-piangonana rehefa alady na sabotsy, tsy fantatro izay ivavahantsika fa tenenina zany, mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany, mino an' Jesosy Kristy zanany latokana, tsy mitovy ry havana ny miaina azy sy mahafantatra azy. Ka eto zany dia zao, novakiny lay tandapa lay teny fa tsy fantany hoe iza ty novakiny ty, ka tsy nanova ny fiainany zany. Eto zany dia zao, tsy manova ny fiainan'ny olona ny famakina fotsiny ny baiboly am'izao, fa ny fitarihan'ny fanamasina sy ny fahalalana tsara ny ao anatiny sy ny fiainana ny ao anatiny no manova fiainana olona anankiray. Momba ny Jesosy lay teny novakiny fa tena tsy fantany mihitsy zany teny novakiny zany, hafahafa ihany zany ravana. Ka dia zao, eto azy dia te hiteny amintsika ny tenin'Andriamanitra hoe te hanova lehilahy anankiray Jesosy Kristy teto, lehilahy anankiray izay efa mpivavaka, efa manana ny anjara toerany amin'ny eo amin'ny asany manokany amin'ny asa fivelomany, nefa tsy niova ny fiainany. Be dia be ny lehilahy ohatran'izany, ary dia ampy azy zany satria izy efa dekonina nandritra amin'ny fotoana marobe, efa mpivavaka nandritra amin'ny fotoana marobe, fa saingy ny fiainany mbola tsy niova. Fa eto Jesosy te hanao intervention hoe ovaiky ny fiainany manomboka eto, tsy vita niza zany. Ny firenena tsy nahavita nanova an'ity lehilahy ty, ny asany tsy nahavita nanova an'ity lehilahy ty, ny vady amanjana ny raha nanana vady amanjanaka izy tsy nahavita nanova n'io lehilahy io, fa tsy maintsy niandry an'ny Filipo, niandry ny fanamasina tao anatin'ny Filipo nanova azy. Na olona efa everina fa tsy ovatsony asa, vita n'Andriamanitra ny manova azy. Eto ary dia zao, ozy le tandapa etiopianina, tsy fantatro izy ny zavatra vakiko, fa mba midiry ianao atao anaty tômôbily ato, ohatrohatran'izany le izy, ka leso any voalaza fa andao le izy ataontsika amin'ny fiainana atsika andavanandro tahaka an'izao fotsiny. Midiry ianao atao anaty tômôbily ozy izy fa zany eo izy mamaky fa tena tsy fantatro hoe mba manetry tena tahaka an'izany ve tsika rahalahy eo anatrehan'Andriamanitra hoe Jesosy mamaky teny fa tsy fantatro mihitsy ny zavatra vakiko ato, mba tiako hafantatra anao bebe kokoa ny fiainako, satria ny asa fivelomako tsy nahavonjy satria ny asa fivelomako zany be karame, fa ohatrany tsy miova mihitsy ny fiainako fa ny eo ihany eo. Mba mila nao Jesosy ato anatiko. Dia tahaka an'izany nendrikendriky ty tandapa etiopiana ty, nanasa ny Filipo mihitsy izy. Filipo ny raha ny fanamasina, ny hevitra zany dia zao, mila ny fanamasina mihitsy, mila ny fanamasina mihitsy lay tandapa etiopiana hoe midira ty anaty fiarako ianao fanamasina, midira ty anatiko ianao, midira ty anatiko ianao, mipetraha ianao miaraka amiko eto, manazava amiko. Dia niresa ny nasaina janona ny fiara, midira mihitsy ianao ato Filipo izy. Dia rehefa nanazava Filipo iza mihitsy moa zavatra ty teneniny eto ty ozy izy lay tandapa etiopiana, dia niteny Filipo manao hoe le olona namonjy anao io vakino eo iza le olona namonjy? Jesosy Kristy tompo. Ay ty tandapa etiopiana ty, ity officier de palais ty ravana mamaky zavatra nanova mato azy, tsy fantany mihitsy raha izy. Dotra nyteteny Filipo hoe le olona mato anao nge ovakino io le olona nanome asa anao, lay nahatonga anao mpiasa ny fiadidin'ny repoblika ohatra hoa, na mpiasa any amin'ny fiadidin'ny primature ohatra, lay nahatonga anao tahaka an'izany io teny vakino io fa saingy tsy fantatrao. Dia ohatra ny gaga le tandapa etiopiana hoe aive zany nahatonga ako fonctionnaire ambony tahaka an'izao hoe tsy fantatro zany. Fa zao ohatra ny tiako zany tenin'Andriamanitra zany satria zao aive zany nahatonga ako nanana asa ohatra nyty aive zany nahatonga ohatra n'izao aive tsy tonga fotsiny ohatra n'izao fa nisy olona maty, dia Jesosy Kristy tompoka nahatonga ako tahaka
ho lehilahy tahaka an'izao e fa saingy novakiko fotsiny le izy fa tena tsy fantatro na andeha ny resaka teny an-dalana teny ambony tômôbilina fa vo nahita rano lay tandapa tozy izy tia misy ranozy izy fa za mila atao batisa fanapaha-kevitra lehilahy mafy be zany fanapaha-kevitra zany fanapaha-kevitra lehilahy raha lamalala raha tsapanao androany fa Jesosy natonga anao ho tahaka an'izao mila mandray azy amin'ny fonao tanteraka ianao misy ravana tsy mahafantatra mihitsy hoe Jesosy aneny natonga azy tahaka an'izao hoe fa mivavaka fotsiny izy eritreretiny fa efa mahazo azy taona izy efa manambady avokoa ny zanany de efa manana zavikely izy fotoana tokony ivavahana am'izay zao ka fotoana tokony idirana mpiandry am'izay zao ka fotoana tokony anaovana dekonina sy idirana any sampana lelana fikambanandelana fikambanam-behivavy am'izay zao sy ny sisa sy ny sisa efa ohatry miala be ny taona ok'izay fa ndao hivavaka am'izay ohatrohatran'izany ny fomba fijerin'ny olona nyty fivavahany ty ravana miandry fotoana miandry karaza-taona anankiray fa eto atehiteny aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo raha lamalala nafiry taona ianao nafiry taona tsy tonga tamin'ny toerana misy anao io ianao fa nisy olona anankiray maty teto ambonin'ny tany tamin'izany fotoana zany novonoina nokapohana tsy sendrika nafatarana azy itsony teo ambony azo fijaliana Jesosy zay ary androany raha tsapanao fa tsy fantatrao mihitsy zany hatramin'izay tahaka nyty tandapa anankiray ty piasa ambony tsy fantany akory fa natonga azy tamin'ny toerana ambony io de Jesosy Kristy tompo tozy izy hoe mbotra mba tiako zany ozy izy mba ho fikiriko ana am'izay ty lay namonjy ahy ity fa zao ty misy rano ozy izy de alao amba atao batisa de ozy Filipo hoe mety le atao batisa raha toka tena mino amin'ny fonao tokoa ianao de mety zany atao batisa zany fanapaha-kevitra lehilahy tsy miverina tia nampitaina aminao zany hititra ny tapany faharoatsika fa zao mato anao Jesosy Kristy ary zay ty hira zay mba tiako ampahirizina anao manaraka ity
zany tokoa rahavana malala teo ambony azo fijalinana amin'izany Jesosy ianao rahala malala. Iza moa ny eritreritra hoe mbola tena hanovany ity tandapa Etiopianiny ity, mpivavaka fahazarana, olona mpanan-karena, manana ny toerany teo amin'ny fiarahamonina, fananaiky nampandroso mpanompon'Andriamanitra, tsy de atao hoe manahoana loatra akory Filipo, fa nampandrosony satria izao misy zavatra tsy fantany mihitsy, fanapahan-kevitry ny lehilahy tsy miverina. Mba manaotra an'izany ve ianao rahala malala? Ilain'i Jesosy tsika hoe manapa-kevitra ny lehilahy anankiray tsy miverina eo amin'ny fiainany. Zany ny tena tokony ampiasaintsika ny ty atao hoe teny-dehilahy ty. Mazany tsika dia manao ty hoe teny-dehilahy, ampopon-dehilahy. Fa teto nisy ampopon-dehilahy anankiray tsy miverina. Io misy raha nozy izy. Nahoana ry aozy izy ny tsy atao batisa? Satria maika aminy lay famonjena ny tena hevitra zany. Taloha izy nivavaka fa tsy nafantatra mihitsy, fa rehefa tonga tao amin'ny fanamasina tamin'ny alalan'ny Filipo dia izy hoe misy zavatra maika eto amin'ny fiainako ozy izy, zavatra mbola tsy fantatro mihitsy hatramin'izay, dia ny batisa zany. Mazava loatra fa matoa misy resaka batisa eto, dia tsy maintsy ho nampianatra momba amin'ny batisa zany Filipo aloha talohan'izay, na dia tsy voalaza amin'ny andinindininy eto ary zany, satria miresaka tenin'Andriamanitra izy mirahalahy eto, miresaka an' Jesosy, nefa isa ihany verse ny vakina, dia gaga ianao any amin'ny isa ihany vakina fa Jesosy ny resaka. Fa azo lazaina ohatrany hoe vanaka mihitsy le tandapa Etiopianina hoe ay ve misy an'izany Jesosy zany koa aty amin'ny testamenta taloha, tena misy rahala malala any Jesosy dia efa voaresaka be dehibe. Toy le tandapa hoe ataovy batisa ozy izy, ataovy batisa fa ilaiko ny atao batisa, tsy maintsy nisy resaka batisa zany teto. Dia ozy Filipo hoe raha mino amin'ny fono rehetra ianao dia azo atao ihany. Raha mba namaky baiboly teny frantsay momba an'ity, dia ny voalaza atao anatin'ny baiboly teny frantsay, dia ozy Filipo hoe raha mino ianao dia tena mety io. Zay ny ao anaty baiboly teny frantsay, possible. Zay ny voalaza tao anatin'ny baiboly teny frantsay. Inona ny tiano tenenina ao am' Jesosy rahalahy dia zao? Tsy misy olona tsy azo ovainy zany, tsy misy olona tsy azo ovainy zany. Ty tandapy ty nera teo amin'ny toerana misy azy fotsiny amin'ny maha-olombelona azy, dia mety ho mandra-pahafatiny olona io dia mety mivavabavaka fotsiny teny, mandra-pahafatiny mihitsy. Fa rehefa ny fanena tamina olona anankiray tena manana an' Jesosy, niova ny fiainany. Rahala malala amin'ny tompo ilainao no mifanena amina olona anankiray tena manana an' Jesosy, fa tsy mitorotoro fotsiny. Tenin'Andriamanitra dia miteny manao hoe ny finoana dia avy amin'ny toroteny, ary ny teny dia toroteny dia avy amin'ny tenin'ny Kristy. Dikan'izany dia zao, ny toroteny izay lazaina aminao dia tokony avy amin'ny tenin'ny Kristy. Zay ny tena heviny. Fa raha tsy zany dia tsy mampiova ny fonao zany, tsy hampiova ny fonao mandrak'izay zany dravako. Ity tandapy ity raha tsy niaona tamin'ny Filipo, maty tsy nino, ohatrohatran'izany ny zavatra tsy maintsy nitranga teto. Raha la malala amin'ny tompo mety ho azo eritreretina amin'ny fiainanao hoe zany hoe maty tsy mino zany, tonga dia direkta any amin'ny farimy rehetra afo. Androany ny tenin'Andriamanitra miaona aminao androany, mety izy ianao ino an' Jesosy Kristy tompo. Doso Filipo hoe raha mino ianao amin'ny fonao rehetra dia azo atao mihitsy, tena azo atao. Inona no heviny? Ny batisa dia hialoava ny finoana. Inona ny atao hoe finoana? Fandraisana an' Jesosy ao anatin'ny fo. Hitantsika tsara ny hevitry ny batisa rehetrarehetra atao anaty baiboly. Ny batisa dia hialoava ny atao hoe finoana ny Jesosy Kristy tompo, ary ny finoana dia midika fialoavana fibebahana. Tsy misy finoana zany ndiavana, tsy aloavana fibebahana. Ny zany ty tandapa Etiopianiny ity matoa nino dia nanaika an' Jesosy Kristy tompo, ary ny teny izy teo mivavana nanao hoe mino fa Jesosy Kristy no zanak'Andriamanitra. Zay ny teny teto. Ny batisany Jona mpanao batisa dia nialoavana fibebahana. Batisa nataon'ny Filipo teto dia nialoavana fibebahana. Tiana ho tenena aminao rahalahy dia zao, aza manaraka fombafomba fotsiny amin'ny resaka batisa. Hialoavana fibebahana ry avako ny batisa. Na inona mety ho endriny aloha, na inona mety ho endriny, na rano be na rano kely, tsy dia tena zay loatra ny tena zava-dehibe amintsika eto. Fa eto aza dia zao, vao nahita rano fotsiny ilay tandapa, maika aminy atao batisa. Inona ny dika ny tiana tenenina amin'izany?
tsy le hoe tsy maintsy eny amin'ny ranony kopa, neny amin'ny ranony mandroseza, neny amin'ny ranony betsiboka, neny amin'ireny ranony mandrare, neny amin'ny fary amin'ny mantasoa. Tsy hoe tsy maintsy zany, fa vao nahita rano teny an-dalana, eny an-dalana izy mirahalahy, ohatrany tsy resy lahatra loatra tety hoe fariko avambe ve zany, sa inja rano zay no namaika azy, nahita rano izy, toy izy hoe azafady ry Filipo ozy izy fa tia misy rano. Ny batisa aloha zany de tsy maintsy atao amina rano, zay aloha zany. Ny hoe rano kely sy rano be araraka tsy de zay loatra angamba, fa mila rano. Ozy lay tandrapa hoe mijanona ry Filipo azafady ozy izy fa tia misy rano a, mila atao batisa ozy izy. Nanaiky Filipo satria nino fanapaha-kevitra lehilahy. Eto ry afako malala de zao, mila fanapaha-kevitra, tsy fantatra mihitsy ny fombafomba fivavahany ty tandapa Etiopiana ty teo aloha, tsy fantatritsika zany hoe inona moa fombafomba mpivavahany, hoe tsy maintsy ny rano any zareo ve any Etiopia zany, sa tsy maintsy rano aiza ve, tsy maintsy ao anatin'ny fiangonany zareo ve, tsy maintsy olona, tsy maintsy ny mpitandrina andry zareo ve, tsy maintsy ny pretra andry zareo ve, tsy maintsy ny bishopo andry zareo ve. Fa Filipo niaraka taminy, Jesosy ny zava-dehibe taminy, lay rano ny zava-dehibe taminy. De ozy izy mantsy amin'ny Filipo a, mba mijanona fa io misy rano mengavy anao a, aoka tsy andro fotoana itsontsika ka hoe tsy maintsy ho any fiangonanay, eo mantsiryavana, eo raha lamalala, tsy maintsy any fiangonanay eny ary fa de ndraso aloha fa ho teneniko mpitandrina anay fa ho atao batisa azy zany, tsy akiandryandry ary eto riavana de mba mitenitsika. Filipo eto de fanamasina mihitsy ny raha n'Andriamanitra nanao batisa azy, ka tsy miandriandry zany ty tandapa Etiopiana ty ndraso aloha fa tsy maintsy any fiangonanay. Do soratana ny sertifika ho asaiko daholo ny vady amanjanako rehetrarehetra, ho asaiko ny fianakaviana, ndraso aloha fa mbola hanomana espace fa batisa ny resaka eto. Misy resaka reception ty, tsia izy mirahalahy reriny teo, za ozy izy tsy mila miandry olona zany, tsy misy an'zany, fa ny fifaliko eto androany de miaraka aminao ry Filipo, miaraka amin'ny Jesosy, mila atao batisa, ataovy batisa. Inona ny tiano tenenina aminao amin'ny fotoana anankiray, anekenao an Jesosy Kristy tompo, mila atao batisa. Fanapaha-kevitry ny lehilahy tsy miveriny zany. Mafy be zany ravako, Etiopiana io lehilahy io, vady amanjanany tsy teo, raha nanana vady amanjanany, fianakaviany tsy teo, fa mila manapa-kevitra androany io mandray an Jesosy, lay fandraisana an Jesosy. Vita ny batisa. Tsy hity Filipo, nakaiso Filipo, nandositra ve, natahotra n'le tandapa Etiopiana ve, natahotra fitsaram-bahoaka ve, nakaiso Filipo, tsy hita. Inona ny valiny? Nito ny fanamasin'ny Filipo. Inona no hevitra zany? Tian'Andriamanitra ho takonana teto amin'ity tandapa Etiopiana ty rehefa vita ny batisa, hoe ry lay tandapa Etiopiana, tsy Filipo ny zava-dehibe, tsy lay rano ny zava-dehibe, tsy lay tomobila V8 ny zava-dehibe na lay kalesy zany, tsy io ny zava-dehibe, fa ny finoana ho an Jesosy Kristy ny zava-dehibe, tsy ny fiangonanareo ny zava-dehibe, fa lay fanapaha-kevitrao ny zava-dehibe. Raha la malalo amin'ny tompo a, androany ateteny aminao, fanapaha-kevitrao ny zava-dehibe fa tsy ny fiangonanao, fanapaha-kevitrao no zava-dehibe fa tsy lay fiangonana lay firenena misy anao. Jereo tsara ry avako, ity tandapa Etiopiana ty, Etiopiana izy, any Etiopia no misy azy, aty Afrika, aty amoron-dranomasina ty zany, avarabaratra, atsinanana, ohatrohatran'izany. Fa tsy niteny mihitsy izy alao za iondrana tsamo de iody any firenenay any Etiopia zay vao atao batisa. Tany firenena Israely izy natao batisa, tany izy natao batisa. Ka ianao naizanaiza toerana misy anao, tsy voatery fiangonana misy anao io ry avako malala ny mavonjy anao a, naizanaiza toerana misy anao, raha resy lahatra ianao ry avana, sendra mandalany amin'ny ranony betsiboka, eny ianao mila atao batisa. Maika ny tompo ny famonjena fanahanao, fantatrao ve fa mety ho faty ianao rapitso? Tsy fantatrao zany ry avako. Maika ny tompo fanapaha-kevitry ny lehilahy tsy miveriny zany. Ary mino fa rehefa mba tonga tany firenena misy azy sy ny fianakaviany ty tandapy ty, de mba niteny hoe nandray an Jesosy zao lehilahy zao, faly amin'ny teny aminareo fa tany Jerosalema natao batisa, tany Jerosalema, fa tsy taty amin'ny firenetsika natao batisa, nandray an Jesosy zao lehilahy zao, ary tory aminareo fa tsara Jesosy. Fanapaha-kevitra lehilahy tsy miandro zany, any ny tena tokony isin'ny ambopony lehilahy ry avako, fanapaha-kevitra ny amin'ny famonjena. De verena tsika farapara andriavana le hoe tsy Filipo ny zava-dehibe, tsy le rano ny zava-dehibe, fa lay nandraisana ny Jesosy ny zava-dehibe, notakonan'Andriamanitra lay tsy zava-dehibe rehetrarehetra, notakonan'Andriamanitra Filipo, nesorony teo Filipo,
satria saody Filipondray no ataon'ilay tandapa Etiopiana andao anao ry Filipo etoko any Etiopia ary ianao mihitsy no tena asehoko ny olona rehetrarehetra hoe zany lehilahy zany nanao batisa tsy zany ny zava-dehibe notakonan'Andriamanitra Filipo ary notakonan'Andriamanitra ny rano notakonan'Andriamanitra ny zavatra mety ety ivelany rehetrarehetra fa ny tena zava-dehibe de zao lay nandraisan'ilay tandapa Etiopiana an Jesosy Kristy tompo niova le lehilahy tsy misy olona tsy voaovan'i Jesosy zany re afako malala vita ny tompo ny manova olona na iza re afako vita ny Jesosy zany tsy misy zavatra tsy vita ny Jesosy zany eto ny fampianarana nentina taminao androany de zao hoe raha fitinina riavana fampianarantsika androany de zao hoe misy karazana lehilahy mianatra foana fa tsy mety mahay mihitsy izy miantony de zao mbola misy zavatra manandevo azy be dehibe eo fampianarana manaraka de zao hoe mila mandray an Jesosy ianao amin'ny fotoana anankiray hitenenan'ny tompo aminao hoe tia novonjeny ianao manaraka zany tsy misy olona zany tsy vita n'Andriamanitra manova azy vita n'Andriamanitra avokoa ny manova azy lehilahy eto manana ny maizy azy eritreretina ve ohatran'ny efa tena mpivavaka be noho izany de tena efa hoe zay zany fa tena novain'ny tompo ny tantara-piainany ty lehilahy ty teny andalana ny novain'i Jesosy ny tantara-piainany teny andalana tsy niandry tamin'ny toerana fivavahany akory misy mankoriavana de zao misy fombafomba misy karazana fampianarana de manao hoe tsy afaka ny mahita ny tompo zany ianao raha tsy aty am-piangonana ihany teny andalana ry avako ny tandapa Etiopiana ny nahita an Jesosy fa tsy tany hatrany fiangonana teny andalana niaraka tamin'ny Filipo profo mivaingany zany fa naizanaiza Jesosy ty afaka manova olona naiza na eny ambony taksi be na ny am-piangonana na ny atokantrano mety eny mpanaovam-baolina eny mpivarotana afaka manova olona Jesosy afaka manovanao Jesosy raha malala fa androany ianao de tiany Jesosy amaly azy hoe mino fa Jesosy ny zanak'Andriamanitra tahaka ny ty tandapa Etiopiana ity tapitra ny fotoana tsika riavako de amperenao amin'ny anaran'i Jesosy aho hoe mbola vita an Jesosy manova olona na efa nylona tao anatina fahazarana lava de lava azy izy fa raha vao Jesosy manao intervention indray mandeha miova ny tantara-piainan'ny olona miova ny tantara-piainan'ny olona riavako malala mahiriza indrindra fa mbola vita an Jesosy ny zavatra rehetrarehetra manomboka amin'ity androany ty raha mampandroso azy ianao taka n'ilay nampandroson'ilay tandapa Etiopiana na Filipo azafady Filipo mba midira kely atao anaty tomobila fa ilaiko ianao amin'iny fotoana iny ianao manomboka hiasa aminao ny fanamasina riavana eo amin'ny toerana izay misy anao ny orinasa anankiray riavana rehefa mandray piasa rehefa mitady piasa dia mandray an'ilay atao hoe CV izy curriculum vitae rehefa manadiady an'io CV io izy de lasan'le olona no adidiny fatatra ary miankina amin'ny lasan'ny olona anankiray no andraisany na tsy andraisany toeram-piasana piasa anankiray ary mbola misy an'le atao hoe fanadiadiana moraly na atao hoe enquête de moralité any amin'ny toeram-piasana ny asan'ilay olona taloha rehetrarehetra ka rehefa metimety ny zavatra tany de raisina le olona fa rehefa tsy milamindamina de tsy mandray mihitsy ny toeram-piasana inona ny tiana ho tenenina ny toeram-piasana raha mandray piasa anankiray de ny CV ny lasan'ny olona ny jereny ny lasan'ny olona ny jereny zava-bitan'le olona taloha ny jereny zany ny toeram-piasana zany rehefa handray piasa fa ny Jesosy kosa rehefa handray olona anankiray izy androany tsy ny lasanao ny jereny fa ny androaninao sy ny hoavinao ny tena tiany Jesosy ho tenenina anao zany hoe neny Jesosy de zao rehefa handray piasa izy handray anao zany de ozy Jesosy hoe ny lasanao ray manontolo de efa lasa fa ty androany ity nijereko anao manaiky fenao androany fa ny lasanao tsy mampaninona zay lasanao rehetrarehetra fa ny androany de ataoko vaovao CV anao ka noho izany ny Jesosy rehefa mandray olona izy de ny androany sy ny fanapahan-kevitra ho avy ny anazy no mitondra azy ny orinasa zany de ny lasa fa ny Jesosy kosa de ny ho avy ny azy ny androany sy ny ho avy androany zany Jesosy te handray anao izy ny CV anao de meo an Jesosy fa ny lasany azy de lasa fa ny Jesosy de zao hoe androany sy ny ho avy de hovain'ny tompo vaovao
ny zavatra momba no rehetrarehetra satria zay ny fomba fandraisan'ny tompoolona ryavana tsy mba mitovy amintsika izy ary zany no marina ny tenin'andriamanitra ny fihevitro tsy mba fihevitra reo zany ary ny lalako tsy mba lalanareo tapitra ny fotoana tsika rahalamalala fanapa-kevitra lehilahy anankiray tsy miverina tsy misy tahotra fanapa-kevitra lehilahy anankiray nanovan'ny fiainany ray manontolo zany ny zavatra tsy vitan'olona mbola hain'andriamanitra atao zavatra tsy eritreretin'ny olona fa eritra ny retin'andriamanitra ho atao zavatra tsy vitan'ny olona atao vitany intervention an'andriamanitra atao ary amin'ny fotoana anankiray tena aneken'ny olona anankiray an Jesosy te hiovan'ny fiainany lehilahy manapa-kevitra aoka mba ho tahaka an'izany ny fanapa-kevitry ny lehilahy ry avany amin'ny fiainana anankiray aoka mba ho tahaka ny fanapa-kevitry ny tandapa-etiopiana ny amin'ny fiainana ara-panahy no fanapa-kevitry ny lehilahy anankiray hoe amin'ny zavatra goavana mitondra ny fiainana mandrakizay no anapa-kevitra tsy miverina mihitsy aho fa tsy amin'ny zavatra rendrarendram-piainana mety anapotika fianakaviana nanaovantsika fanapa-kevitra hafahafa eo amin'ny fiainantsika ombanao ny Jesosy Kristy tompo dia mahiriza indrindra raha lamalala dia mbola hiakatra amin'ny avoatrany ny fiainam-panahinao amen hivavaka isika misaotra Jesosy dia raha silaza voninahitra tolotra anao dia misaotra indrindra ny amin'ny tenin'Andriamanitra androany nanova ny fiainan'ny olona anay nanova ny fiainanay nanova ny tantarany mpiainanay ny teninao androany tompo ary hiasa ny mitsirairay avy izay nandrehan'izany ny teninao ny anaranao Jesosy amen ito ry havana dia mba tiana roatra kely isotra atsika rehetrarehetra ny rahalahy rehetra ny anabavy rehetra izay tonga tamin'ny asabotsy 16 oktobra lasa teo tamin'ny fotoana mba nijoroany tena vavolombelona tamin'ny fahatelopolo taona namoronana hira tonga maro dia maro tao amin'ny CCSK nanohina ny fo ny fifanotronatsika rehetrarehetra tamin'izany fotoana izany ary sorana ny tompo fatafitany afatra ary amin'ny fotoana manaraka dia mbola eona iantsika tahaka ny reny ary mba misy fotoana mba ilanao anay dia mba vonina mandrakariva no ny asan'ny tompo dia raina Jesosy ary Jesosy any hanonitra ny lany rehetrarehetra tamin'izany fifanotronana sy fifanohanana rehetrarehetra zany misaotra ny tompo isika nanolotra ny tenin'Andriamanitra taminao androany solofo raharifera fifandraisana 033 02 314 71 mirahasoanao ho tahian'Andriamanitra indrindra samutraka utsaraina vivarutena nijanga tsy misy ulazaina nanenina fawaizamu nanutakatratra toko tsy misy masoandro fa tena maizina toandro ianalay paluta voasamutraka utsaraina ivarutena nitsanga tsy misy ulazaina nanenina fawaizamu nanutakatratra toko tsy misy masoandro fa tena maizina toandro satritratrianao fa nanuta teny masombahoaka nailikianao naniavana kude nandroke androany milaza fizao ravonni bebakianao Jesosy mikusikireo fahotana tao
zavatra vitatrizay te amo ifo te amo no teny indraindray matahotra mafiao anaty ka te isafidy ny faty teny antsovonjy sady ny dady mpamonjy mandeana mifony fa ny alina sao tsy maraina katraka milo fa Jesô mpamonjy mbola ntenaina afaka madiodio fizako sindray tadidio ianao lay tsy fony ka aza manota itsony mandeana mifony fa ny alina sao tsy maraina katraka milo fa Jesô mpamonjy mbola ntenaina afaka madiodio fizako sindray tadidio ianao lay tsy fony ka aza manota itsony ianao lay tsy fony ka aza manota itsony ianao lay tsy fony ka aza manota itsony mandra-pahatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana sy ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatry ny halehibe ny fahafenon'i Kristy. Efesianina 4:17 ho lehilahy lehibe ho lehilahy lehibe fandarana natokana ho an'ny lehilahy eto amin'ny radio vaovao masoa zay rahantsika amin'ny rahalahy Solofra Arifera.